Izay no makasika an'iny fa fiaraha-miasa eo amin'ny Human Network International Sartel Madagasikara dia nampafatana tamin'ny fomba ofisialy dia tsy amin'ny lapan-tanàna Analakely ny tetikasa tolotra mandroso izay natao no indrindra entin'ny RTL Madagasikara manala fahiranana ny mpanjifa. Ny zavatra ataontsika eto androany zany dia lancement ana torohevitra vaovao ao anatin'ny ataontsika hoe tolotra mandroso. Dia le tolotra mandroso zany tolotra izay irahanay amin'ny RTL ary izy io dia manome torohevitra sy fahalalana ho an'ny olona isan'andro. Dia afaka mahazo an'io zany ny olona na firy satria dia na aiza koa satria ao anaty téléphone portable RTL dia mahazo azy. Ny zavatra ataontsika androany zany dia ho fanampy ny torohevitra izay efa misy ao amin'izao fotoana izao. Satria ny misy ao zany izao dia torohevitra momba fahasalamana, ny fampirena, ny mitovylanja velona sy ny vavy, ny fandrindraam-piterahana, microfinance, fananantany, ny rano, ny fahadiovana ary ny fahadiovana. Izay zao nefa misy ao amin'izao fotoana izao. Dia androantsika hanampy bebe kokoa momba fahasalamana satria misy firesahana zany torohevitra momba ny diabeta ao, momba ny fatapahalalan-dra, dia misy koa momba ny sakafo ara-pahasalamana. Dia ankoatra ny fahasalamana ampidirina ato androany zany dia misy ny ataontsika hoe fiatrehana ny loza. Zany hoe le fiatrehana ny loza zany raha ohatra ka hoe le ohatra tamin'ireny cyclone reny dia misy fampahalalana zany hoe inona atao hoe loza maitso, loza avo, loza manga, ankoatra izay antsika dia manana koa hoe inona tokony ataonao rehefa sena nireny hoe maratra na may. Zany ao apitsika efa misy amin'izao fotoana ohatra ny 50 millions d'appels zany no asika nomboka tamin'ny 2010 ka hatramin'izao nisika androany izao. Tena afa-po tokoa zahay satria zay plus de 50 millions d'appels zay ngamba dia efa milaza antsika hoe be dia be ny olona miantso anazy nefa tena tsorina fa tsy dia misy communication natao tao anatin'ny tao fa le izy zany antsoinay arena 321 numéro 321 zany izay azonao androanao inefatra isam-bolana tsy mandoa vola ao aorianan'izay zany hoe manomboka eo amin'ny anso fahadimy ianao zany dia 900 ariary ihany antsonao azonao an'ilay torohevitra. Dia ianao zany afaka miantso na firy na aiza misy ianao rehefa manana ny telefonina fotsiny ianao ka na amiray maraina ary ianao miantso dia mahazo an'ilay torohevitra ianao dia ianao ihany no misafidy an'izay lohahevitra tianao azo ao anatin'izy.